Bonsoir, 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 bonsoir. Franchement, fa tsy haiko raha volaniko, sérieusement. 35 morts à Madagascar. Misy olo namako magnaraka vidéo-tsika ty, mivolagna ataova français fa tsy hainay raha volagninao, fa continue ka malagasy fa antseniky izy, fôtony fonaka mbola marary loatra, tegna marary be fonaka mahita raha mandalo ao Madagasikara. Volaniko aminareo zegny, 35 morts, tsisy araiky agnatin'ny gouvernement masaky mitrangana mivolagna raha marigny, tsisy araiky. Ambelandreo la famille-n'olo maty jiaby malahelo, tsisy araiky masaky mivolagna. Bonsoir, bonsoir. Marary fon-tegna, sérieusement. Eko tsy la famille-nakay zao volaniko, fa izy gasy miragna za, izy gasy miragna za. Nagnino tsy alain'ny président ireo zio mivolagna: bon, tsy vitako izy ty e, alô anareo alefako ivelany agny mitsabo tegna anareo, fotony anareo fa mavandy, anareo koa fa assassin, gouvernement malagasy koa fa assassin. Azonareo zegny, anareo jiaby mpagnano politique ao assassin, tsisy araiky marigny aminareo. Ndre boaka ia nareo, ndre boaka ia nareo, za tsy hagnavakavaka anareo jiaby io assassin. Izy koa voa amy vady aman-janaka anareo, izy koa voa amy la famille nareo raha mandalo zao. Ny anty hitantsika fa coronavirus tsy nahafaty plus que raha ataon'Andry Rajoely io. An! Anareo jiaby mpagnano politique io, eh anareo koa boaka avaratra, volaniko aminareo zegny, mikoragna aminakahy resaka politiky, za tsy mahay magnasafa anareo mahazo aminakahy, sérieusement anareo tegna mahazo aminakahy zay volaniko aminareo. Niana anareo nagnano politiky, anareo nahazo place an, miaraka amin'olo mpamitika jiaby io amizay anareo mila fa Antananarivo, fôtony anareo fa nahazo vola boka, fa nahazo vola, zanakanareo fa nahazo bourse a, magnasary mankatia Madagasikara anareo, mankasa magnasary mankatia Diego Suarez anareo, magnasary mankatia tanànanareo, tsisy araiky mankatia tanànana anareo io. Zegny edy volaniko aminareo edy e. Hitanareo prisonnier politique jiaby io, tsisy araiky marigny raha volagniny fitondragna ty a, atao fa poison nafody olo kara zegny koa rô mametsaka olo agnatin'ny prison ao, tsisy raha marigny, mi-inventer rô. Ino ambesany ministre de la santé i gouvernement tout entier mi-demissionne? Ino raha ambesanareo? Ah, tsy mbola tsy maro zegny 35, miambiny 350 anareo eo amizay nareo mivolagna fa tsy matin'ny poison rô ty fa matin'ny gouvernement. Non, franchement tegna malahelo za, sérieusement volaniko aminareo zegny. Hoa, volaniko karakory fitondragna ty, volaniko aminareo. Anareo zio vous êtes fier agnatin'ny fitondragna ny Andry Rajoely? An? Anareo anisany Andry Rajoely koa ratsy, anareo ratsy miaraka aminazy. Fôtony tsisy araiky masaky mivolagna izy. Nagnino anareo député jiaby io tsy mitsangana mivognavogna zay tsy agneky eky e? Nagnino anareo ministre jiaby io tsy mitsangana zay tsy agneky? Nagnino anao premier ministre mbola mitana ao fo ndray tanànanao pont mahavavy tsy vitanao? Mahaiza megnitra nareo sérieusement. Za boka cérémonie volaniko aminareo zegny, olo zay mikoragna amin'olo, volanjo he Madagascar zala foutu eh. Io tsy la faute-nay volaniko. Io tsy la faute-nay. Kibo mosary volaniko aminareo zay tsy masaky mihetsiky. Olo tokony hihetsiky, iry maramila, ireo koa mbola misolelaka. Ireo misolelaka or que ireo tokony protection du pays ireo ndraiky misolelaka. Za ha franchement tegna wow nanahelo tegna malahelo za ray aman-dreny fôtony karaha za reniko karaha hitako za mare avoa ray aman-dreniko soit la famille-ko soit zanako raha mahavoa rô io bôka. Zay volako zay gasy tsy mahelo amy raha mandalo io fa maromaro jeunesse fa nitrangina nagnano pancarte zay gasy tsy masaky magnano io volaniko aminareo zegny anareo jiaby io complice. Ça veut dire anareo tsisy fô. Magneky anao rô raha ataony Andry Rajoely andraiky Mamy Ravatomanga io. Magneky anareo. Tegna tsisy fô anareo volaniko zegny. Anareo koa tsy masaky mivolagna. Ah! Zay boka mavozo, zay aty mbola te hody à Madagascar, tsy hainay raha mavoa zay hagny, eh ben! Possible izy amare, sagnatria ny vava, amare avoa avagnanareo boka zegny. Ah! Niany tsisy, tsisy resaka etat federal eky niany naka a, volaniko aminareo zegny, raha mandalo à Madagascar ao fa trop volaniko aminareo zegny. Izy toa boka za fa mivolagna aminareo izy toa vô nini donia zio misy prisonnier politique ao avoasambotro ao azonareo zegny tsy aboaka fôtony mamorogno dossier soit disant misy koa olo aroe soit disant empoisonnement fa natao empoisonnement zegny. Or que raha vandy fo ataon'ny fitondragna ny Andry Rajoely ty. Za franchement za tsy mahay magnasa volaniko aminareo zegny, tegna tsy mahay magnasa za fa raha voa gasy zalahy eh anareo mafy, tegna mafy anareo vahoaka malagasy, mahadigny marary marigny anareo, tegna mahadigny marary marigny. Anareo mpagnano politique aby io, anareo olobe io, tsy menatra anareo zio raha voatsika gasy io, tsisy araiky menatra, ravoravo anareo zio raha mahavoa gasy, ny any izy 35 volaniko aminareo zegny, amarezy manonga, amarezy manonga. Igny raha volagnin'olo fôtony rô fa tafiditra agnatin'ny l'hôpital bôka. Le sasany hitanarô io nivony an'i Mamy Ravatomanga resaka volamena, resaka fangalaragna tany, igny tsy hitanarô bôka. Bonsoir tout le monde. Je suis vraiment énervé, tellement énervé. Je vais continuer en français parce que il y a des gens qui sont en train de m'expliquer là. J'ai toujours dit, qui regarde mes lives là, j'ai toujours dit, en fait je me bats contre l'injustice à Madagascar. Je me bats contre l'injustice à Madagascar. Aujourd'hui, il y a 35 personnes qui sont mortes. Et depuis le 14 juin, soi-disant, il y avait eu des empoisonnements. Il y a l'analyse, il n'y a pas eu dire que ok, c'est des empoisonnements ou pas. Non, il n'y a pas eu. Ils ont foutu deux personnes en prison. Ils ont foutu deux personnes en prison. Ils disent oui, c'est des empoisonnements. Et ça continue à mourir. Les gens continuent à mourir. Et ça augmente tous les jours. Par rapport à hier, ici, il y a plus de 4 personnes encore aujourd'hui. Aujourd'hui, on est 35. Et c'est là que j'en veux à la communauté internationale qui continue à aider le gouvernement malgache. Il continue et tout le monde s'en fout, que ce soit le ministre, tout le gouvernement, il y a personne qui ose parler, il y a personne qui prennent leurs responsabilités pour dire que non, on est fautif. Hein? Le président lui-même, il veut attaquer Mamy Ravatomanga contre le Jirama, soi-disant. Mais Mamy Ravatomanga, le Jirama appartient à Mamy Ravatomanga. L'hôpital appartient à Mamy Ravatomanga. Les milices appartiennent à Mamy Ravatomanga. Et le parquet de Paris, il connaît l'histoire de Mamy Ravatomanga. Les forces de l'ordre, les militaires, les gendarmes et tout ça ne bougent pas. Parce qu'ils sont payés par Mamy Ravatomanga. Le parquet de Paris connaît ça. Parce qu'il y a des dossiers sur Mamy Ravatomanga. Ils n'ont pas osé poursuivre les dossiers de Mamy Ravatomanga. C'est le Pablo Escobar, c'est le trafiquant, le mafia de tout Madagascar. C'est à cause de lui qu'aujourd'hui, Madagascar est en ruine. Et le président, Andry Rajoelina, ne peut rien faire. Pourquoi? Parce que il tourne à gauche, Mamy Ravatomanga lui met des gifles. Il tourne à droite, c'est Macron qui lui met des gifles. Vous voyez? Donc, les Malgaches continuent, ils continuent, ils continuent à fermer leur bouche, à fermer leurs yeux. Il n'y a pas eu de dire, ok, motion de censure, on a lu tout, le gouvernement, allez, et tout le monde démissionne. Il n'y a pas un qui ose. Pourquoi? Parce que Mamy Ravatomanga les paye tous. Mamy Ravatomanga les paye tous. Et ça, tout le monde le sait. Il a fait venir des milices là, parce qu'il n'a pas confiance aux militaires. Parce qu'il y a certains militaires qui veulent vraiment révolter. Il y a certains généraux qui bouffent l'argent de Mamy Ravatomanga. Hein? J'ai fait une vidéo avant-hier. Il y a un colonel qui est pourchassé, colonel médecin, qui a repris les mêmes vidéos que le mien. Aujourd'hui. Il a repris les mêmes vidéos. Mais pourquoi nous on ose? Pourquoi vous osez pas? À moins que vous êtes libérés, vous êtes sortis de la misère et vous avez oublié d'où vous venez. Sérieusement? Vous avez oublié d'où vous venez? Quand ça arrivera à vous demain, vous allez comprendre la douleur de ces gens-là. Vous allez comprendre la douleur de ces gens-là. Aujourd'hui, c'est pas encore vous. Quand ils vont voler votre terrain, quand ils vont tuer votre famille, parce que Mamy Ravatomanga, c'est mafia. C'est le trafiquant, c'est tout ce, il y a pas d'autre mot à dire sur ce mec-là. Il n'y a pas d'autre mot. Et tous les militaires, ils regardent. Tout va bien. Tout va bien. Il y en a qui pleurent leur mort. Nous, on regarde. On est heureux, on dirait. Tout va bien, Madagascar. Voilà pour mes amis français. Mais je vais recontinuer, je vais repasser en malgache. Ah. Est-ce que vous avez compris maintenant pourquoi je me bats pour ça? C'est pour ça que j'en veux à Macron. Parce que Macron continue à soutenir Andry Rajoelina. Il n'y a pas de sanctions. Il n'y a pas de sanctions. Il continue à demander de l'argent à la Banque mondiale, or qu'il a dit, ah, je vais plus demander de l'argent à la Banque mondiale, je vais même prêter aux Comores. Les Malgaches, ils fuient. Ils fuient, ils vont aller à Maurice. Regardez Maurice. Ils vont aller à Mayotte, ils s'entretuent même. Pour sortir de la misère. Nous n'avons pas besoin de sortir de la misère. Nous avons juste besoin de construire. Pour construire, eh ben, il faut virer ces Mamy Ravatomanga. Et pour virer cette Mamy Ravatomanga, eh ben, il faut que l'armée prenne leurs responsabilités. Il faut que la population prenne leur responsabilité. Tout le monde se sent concerné, tout le monde se met debout. Regarde, des jeunes mettent des pancartes. Qui vous empêche de mettre des pancartes aujourd'hui pour dire stop, non, arrêtez? Qui vous empêche de faire ça? Ah, vous avez peur encore. Vous avez peur parce que demain vous allez à Madagascar. Mais demain, quand vous allez aller à Madagascar, vous allez peut-être être sanctionné. On va vous piquer, je sais pas moi, vous passez à l'aéroport, on va piquer, peut-être même, regardez les billets d'avion, rien que cela. Non mais, il faut arrêter, franchement, nous les Malgaches, ah, eh, réveillons-nous sérieusement. Ah, aleo tsika mifohaza eky zalahy, sérieusement, fa trop raha voantsika, tegna fa trop. Izy ka ombiagna tsika midohalika amin'olo aby io zalahy. Izy ka ombiagna tsika midohaliky, Mamy Ravatomanga fo, mankadala vahoaka jiaby ao. Ya, haiko anareo amezany vola, ampiasainy. Misy boka mivolagna, ah, izy boka mampiasa 300 personnes, 300 familles, izy mampiasa 300 familles. Firy famille koa vonieny? Ah, firy famille vonieny, exemple Ambilobe ao, resaka volamena. Firy famille vonieny à Sambava Antalaha, resaka la vanille. Ah, firy famille vonieny resaka secret-ny. Firy famille vonieny resaka pont Mahavavy. Ah oui! Miaraka amin'ny premier ministre boka izy zalahy, miaraka amin'ny premier ministre NC Christian, miaraka amin'ny député boka avaratra jiaby. Ene nareo juste là. Izy koa fa rong nareo fitondragna, anareo mandeha agny Antananarivo agny. Tsy mahasaky mivolagna boka anareo. Nagnino? Fotony anareo fa nahazo vôla. Fa nahazo vôla. Tsy anareo amizay raha volagninareo baka. Ah! Izy koa mosa eh! Anao koa nihina vola niaraka taminay eh! Anao nihina vola miaraka taminay eh! Tsy masaky mamosa, azova olo nagnano politika boaka avaratra, nagnamboatra raha a Majanga a Tuléar nagnamboatra, azovy! Tsisy araiky. Fotony anareo complice, ka aza magnano politique izy koa tsy mahavita. Olo nifidy anareo ampantsara region tsika. Anareo ndraiky ampatsara ireo elite centrale ao. Za tsy volagna Antananarivo, elite. Fôtony Tananarivo victime karaha tsika koa. Firy boaka Antananarivo mikaiky za? He! Ataova ataova malakilaky atra agnatrangina etat federal ty. Volagno io tsy vitako zaza raiky. Anareo koa mitsangana volagno. Anareo koa mitsangana. Amanareo fa ireo magnano etat central io, anareo koa tsy avoa, anareo boka avoa. Azao mba miady etat embouteillage ao Antananarivo. Anareo, azao misy 4000, anareo mitsangana boka. Atsika jiaby boka mila mitsangana. Olo araiky Mamy Ravatomanga araiky fo. Io koa rongina, io koa miala. Madagascar io tsy maintsy mandroso. Mais pas pour le moment, pas pour le moment. Tant que maramila, maramila tsisy araiky mivolagna j'ai des couilles, j'ai de corones. Za mahavita magnano karaha nataon'i capitaine Traoré. Hitan'i Mamy Ravatomanga boka nareo tsy havita. Ino raha nozahin'i Mamy Ravatomanga? Ah! Ireo ty mila vola fo. Tsô a marais volagniny misy karany soit misy vazaha soit misy chinois agnefa reo maramila ty andeha agnapotiky za. Aleo za hikaiky milisy boka ivelany. Namboariny. Za. Fa ni calculer amizay force nareo jiaby andeha ino amizay nareo? Trop tard. A moins que il est encore le temps, il y a encore le temps. Aleo mihetsiky. Sa miambigny ino? Miambigny miany 35 morts, a marais 350 morts. Ah, anareo miambigny CVO, soit miambigny vary masaka, soit miambigny kawitry. Tsy haiko boka. Mbola tsy marary zegny anareo. Za mbola tsy nikavoa la famille nareo a! Izy tsy avoa la famille naka fa za ndraiky marary e! Serieusement! Izy tsy avoa la famille naka. Fotony tsô amare volaniko zay avoa havako soit namako ha nato koa ny olo ty e ha zala olo haiko zegny volaniko ha. Ah je suis désolé, franchement je suis désolé ha non on peut pas se regarder comme ça zalahy e, namantsika koa ny marary karaha antsika e, on ne peut pas se regarder comme ça jamais de la vie volaniko aminareo zegny ha, ambelatsika fo. Anareo manampahaizagna, anareo hivelagna 19ème ethnie atsika diaspora, ino raha ambesantsika zalahy? Eo namantsika jiaby agny à Madagascar tsy masaky mihetsiky, reo tsy masaky mihetsiky, zay volaniko amindreo, anareo k'aza mivolagna resaka etat federal fa anareo gadragadraindreo vonivoniandreo fa zemboka, reo tsy raha mazaka demokrasia. Raha Mamy Ravatomanga, aleontsika mono. Ty tsy miaraka amintsika, aleo vonoentsika. Zay boka navoa maire monsieur le maire Jean Luc Dravolidrara, ny anindreo jusque fotony tsy mpiaraka amindreo. Ah, zegny amizay voa prisonnier politique jiaby ao. Hamare nareo zio volaniko aminareo, taninareo mandroso tsara, hitandreo fa tsara e, idirandreo ino raha vitanareo. Ah zay moka tokony niady niaraka tamindreo iny, anareo étudiant ah bourse nareo exemple à Tuléar tsy nahazo bourse ny any ah ambilà Tuléar fô au lieu que étudiant jiaby mihetriky l'union fait la force volaniko aminareo au lieu que étudiant jiaby mihetriky mivolagna zay tsy agneky raha karaha ty miaraka koa mpiasa jiaby Partout mpiasan'ny l'hôpital mpiasan'ny zava colonel ny niala tia hivolagna la vérité a ni chasser ny Mamy Ravatomanga izy io ia ah non franchement je sais pas franchement mais je continue à parler je vous dis hein je vais continuer à parler mais toutes mes condoléances à toute cette famille là moi je demande za mangataka aminareo jiaby anareo koa mbola tia tanindrazana anareo agnatin'ny gouvernement respectez vous respectez vous que ce soit député anareo que ce soit ministre anareo mahaiza mivolagna fa tsy tondranay firenena zay hiala anao Andry Rajoely anao ny vady aman-janaka anao misy mama anao misy zanaka anao misy baba imagine avoa ray aman-dreninao raha voa olo zao donc raha haiko aminao Andry Rajoely tsy tondranao firenena mialà zalahy antsika koa ny taogna araiky e mialà tsy efa maromaro vola nohaninao amin'ny alitra a tsy efa nalefanao lavitry zanakanao karaha anao koa premier ministre karaha nareo ministre karaha nareo député a anjaranareo magnadosa Andry Rajoelina fôtony izy fa drogué amy pouvoir lohanazy fa mitapy fa tegna drogué amy pouvoir izy anareo jiaby drogué amy pouvoir donc raha haiko aminareo basy eke a marary Madagasikara anao zio hagnano président SADC a 16 pays africains anao tsy menatra mahita raha ataony Ibrahim Traoré a anao zio tsy menatra izy capitaine izy elielinao amy tongo anareo jiaby io force agnatin'ny maramila ao tsy menatra anareo mahita raha ataony capitaine Traoré izy io ny effacé ny trosanazy jiaby atsika ndraiky micontinue amy trosa jusqu'à resiny Comore atsika a izy io boka hitanareo fa mamorogno ny fo fitondragna ty mamorogno fo aia olo aroe nafodinareo resaka soi disant empoisonnement volagninareo io aia aia preuve fa. Aia analyse fa empoisonnement marigny zegny. Karaha zay boka ataonareo, karaha zay boka ataonareo mamorogno dossier amin'olo tsy tianareo. Allô, ministre de la justice, mialà anao ceni, anareo mialà, maramila izy koa fa tsy matondra firenena, mialà. Io tsy tondranareo volaniko zegny. Anareo commandé-n'i Mamy Ravatomanga, anareo hagneky? Maréchal de quoi là? Hein? Olo tsary nahay nitondra basy, olo tsary nandeha tsy hainy aby ino dikany garde à vous zegny. Izy niany nagnano soi disant maréchal? Maréchal de quoi? Maréchal mamono vahoaka? Za volagna aminareo zay, il y a eu plus de morts tamin'ny fitondragna an'i Andry Rajoelina que coronavirus, que la guerre en Afghanistan, je prends l'exemple, à Madagascar ao. Donc basy eky e, atsika gasy zalahy mbô mahaiza heky fandrian-tagnana atsika, mahaiza fandrian-tagnana. Ka za magneky eky atsika ankadalain-dreo olo aby ty. Ireo io tsy tia tanindrazagna volaniko aminareo zegny. Tsisy araiky tia tanindrazagna nareo mahita reo io. Raha tadiavindreo agnapotika Madagascar. Potika Madagascar reo milefa. Karaha zegny edy nataony directeur ny Cnaps e! Nihoaniny volan'olo jiaby tsisy olo mahazo retraite izy nilefa ny vola. Regninareo izy io tsisy tsisy olo maregny izy io. Ny aha 35 personnes ah franchement je suis désolé hein franchement tsy haiko raha ataoko eto fa franchement à part dire désolé Paix à leurs âmes, mais je sais que c'est pas fini, mbola haiko mbola tsy vita igny, haiko mbola tsy vita igny, manonga fo igny, tu vois, raha haiko amin'izao volaniko zay, allo transférer ivelany rô, transférer ivelany rô fôtony maro gasy mahay mitsabo zegny, maro médecin eto à Mada- eto à la Réunion ma- gasy ary mahay tsara bekiny. Eto tsisy kolokolo, mahay tsara ro. A. Maro gasy mahay nampahaizina. Mivolagna éducation anao, ah misy kolokolo ao. Mivolagna anao justice ao, ah misy kolokolo ao. Mivolagna anao tout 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 dans tous les domaines tsy maintsy misy corruption à Madagascar. Haiko misy en France fa à Madagascar fa trop. À Madagascar fa trop. Ah franchement je suis désolé, franchement je suis un peu énervé en même temps, tegna za tsy hagnambela volaniko aminareo zay, za tsy hagnambela, za tsy hagnambela, je vais continuer à me battre, io tsy adignako, zay volaniko niany za tsy mivolagna resaka état fédéral, eh nareo ndraiky za mbola état fédéral ao fo fa za niany tsy mivolagna zay fôtony maro la famille mikaiky za, volaniko qu'est ce que je peux faire? Ataova hely vidéo, ataova en français, zay nataoko hely en français izy, nataoko hely pour que les gens ils comprennent, pour que les gens ils comprennent que à part parler ino raha mety ataoko, azafady aminareo za tsy mahavita plus que ça, io tsy vitako zaza raiky volaniko zegny, tant qu'on se donne pas tous la main je n'arriverai pas tout seul. Jusque misy réunionnaise niany, za hiady hiaraka aminao volagniny, pourtant elle est pas malgache, za hiady hiaraka aminao volagniny fa ehako marary anareo, mais qu'est ce que je peux faire, moi tout seul je peux rien, mivolagna fo misy aby hoe mbola mi contre za koa mivolagna ah anao aby ka anao mivolagna ah fa tsisy raha vitanao, misy raha vita volaniko zegny, anontanianareo olo ambilobe ao. An! Fa maromaro olo zio mivolagna fa anareo k'aza mangalatra tanin'olo fa antsika volovolanin'olo amin'ny amin'ny Facebook hitanareo zay tu vois c'est ça qui m'importe tu vois j'ai pas fait grand chose mais j'ai réussi à faire reculer ces gens là j'ai déjà gagné j'ai déjà gagné. Mais tant que atsika tsy hagnano. Azova hagnano izy. Tsisy olo andeha hiady am place tsika volaniko aminareo zegny. Si les Malgaches veulent s'en sortir, les Malgaches doivent se mettre debout. Si c'est pour dire que ah izy boka mivolavolagna avo, izy mivolavolagna avo, tsisy raha vitany amizay. Non, c'est pas comme ça. Ah rô taloha boka fa nagnano, io tsisy raha vita eky. Ben, tout le monde arrête de parler alors. On accepte toute notre misère. Ah za fa tsika niala, zay volagno, atsika fa niala Madagascar, atsika niany fa tranquille, mbola tranquille. Adingatsika jaly jalitsika taloha. Mais je suis pas comme ça. Je vous dis tout de suite, je suis pas comme ça. Tegna tsy karaha io, mentalité nakahy tsy karaha io. Sérieusement. Même za miady amy la famille nakahy, même miady amin'ny namako, je continuerai. Za fa mivolagna aminareo zay, je continuerai. Et je vais encore aller plus loin. Parce que misy force mivolagna aminakahy aleo mandiana fo anao. Tu vas aller encore plus loin. Et je continue. Avec ou sans vous. Et je sais que je vais arriver. Hein? Je sais que je vais arriver. Et je sais qu'on va arriver. Hein? Tu as mis le sachet de chien. Donc, mais je lui ai déjà donné à manger. Mais on arrivera tous ensemble. Arrêtez de dire que c'est pas possible. Nelson Mandela connaît. Il a fait 27 ans de prison. Il est devenu président. L'abolition de l'esclavage a duré combien d'années? Azonareo zegny? Ke na nareo mivolagna ah fa nagnano fa nagnano eh tsy vita eh. Mais je l'ai déjà donné à manger, je t'ai dit. Oui, mais je sépare. Ah, ok. Je mets dans la barquette. Voilà. Zegny ntsika. Merci anareo. Tegna hivavaka fo eky e, on a que ça à dire. Zay boka teny gasy. Hivavaka fo eky. Le vavaka io, s'il y a pas d'action, il y a rien aussi. Dieu autour de nous. Antsika anie Dieu autour de nous. Et en même temps koa, Zanahary zay mizaha koa réaction-tsika à un moment donné. Hein? Si on n'aide pas Dieu à faire ce qu'on est en train de faire, comment on fait? On dénonce pas, on est complice. On est tous complices là. Antsika jiaby complice e. Antsika complice, fotony antsika manginy. Hein? Nous sommes complices, je vous dis tous. Zay volagno, ataovanareo publication, dénoncer-nareo raha mandalo k'aza magnasa. Zay fo volaniko aminareo. Dénoncer-nareo raha mandalo. Andry Rajoely doit partir de Madagascar. Mamy Ravatomanga doit quitter Madagascar. Il laisse tout ce qu'il a volé. Anareo jiaby boaka, que ce soit boaka Diego nareo, que ce soit boaka Toliara, que ce soit boaka Mahajanga, que ce soit peu importe boaka aia nareo, raha nangalarinareo jiaby ampodiana. Fôtony anareo magnasarika vahoaka, ah fidianareo zay, fidianareo zay, lera nareo avy au pouvoir, fitanareo vahoaka, fitanareo vahoaka, anareo amizay milefa agny amin'ny Antananarivo agny, avy agny amizay anareo tsisy araiky masaky mivolagna. Azava aminareo nahita fa ireo jiaby nagnano politique boaka avaratra ino raha vitandreo volagninareo aminakahy boka ino zao vitan'ny premier ministre io volagninareo aminakahy boka tsisy raha raiky vitandreo igny tsy haiko premier ministre mahafaly hein regninareo izy zao tsisy olo maregny izy zao il en a rien à foutre. Fa na nalainy place teo ny hohaniny vola, izy amizay tsy raha mivolagna le gouvernement ty fôtony tsô izy hivolagna igny lay ô anao koa nihina vola niaraka taminay, anareo koa nihina volagna vola niaraka taminay, que ce soit za mivolagna anareo zay olo mpagnano politique fa maramila koa karaha zegny, firy koa maramila na nagnano raha karaha zegny. Ah! Donc, marary Tananarivo, marary Diego. Marary Diego, marary Tananarivo. Marary Toliara, marary Tananarivo, marary Diego, marary Nosy Be, marary. C'est comme ça. Azonareo onogna amizay? Nini donia, ny vonian'ny fitondragna ty. Ino volaniko aminareo? Mihetsefa tsika jiaby volaniko aminareo zegny. Tsisy mihetsika. Ny any izy avy Antananarivo za ndraiky mihetsika fô. Parce que za tsy ma za tsy magnavakavaka. Fotony gasy karaha za izy. Gasy karaha za izy. Ny chassendreo monsieur le maire Jean Luc Djavojozara, amare olo hafa koa ndeha chassendreo, karaha igny fô, tu vois. Tant que atsika tsy mihetsiky, eh ben ireo mivolagna ah ils ont toujours la force, ils peuvent faire tout ce qu'ils veulent, tout ce qu'ils veulent. Izy io amizay boka hitan'ny masonareo boka io. Amare za vola faminareo, ino raha vita? Tsisy raha vita. Prends dans le frigo là. Voilà, c'est comme ça. Va aller chercher dans le frigo. Merci, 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 merci d'avoir écouté. Je suis désolé si je peux pas faire plus, hein. Je suis vraiment désolé si je peux pas faire plus. J'essaye, mais comme je vous dis, je continue à me battre. Seul, je peux pas. Seul, je peux pas, mais j'abandonne pas. Je n'abandonnerai jamais. Ça, c'est mon sale caractère, c'est ça. Ne jamais abandonner. Za tsy kivy, za mivolagna fo. Jamais je vais abandonner. Ce qui arrive à Madagascar peut arriver, que ce soit en France, hein, que ce soit arrivé, peu importe. Hein. Hein, ce qui nous arrive là, si on se met pas debout, si on se lève pas, si on se révolte pas, eh ben, ce sera nos enfants qui vont souffrir. Ce sera nos enfants qui vont souffrir. Peut-être même ce sera nos grands-parents qui vont souffrir parce que ces bandes de mafieux là, ils en ont rien à foutre. Tu vois, ils ne respectent pas les grandes personnes, ils respectent pas les enfants, ils ne respectent pas les femmes, ils respectent pas les hommes, ils respectent personne. Ils voient qu'on ne bouge pas, eh ben, ils vont faire ça. Ils continuent. Voilà. Merci, merci. Bonsoir à tout le monde. Merci à tous, hein. Merci, merci. Désolé si je peux pas faire plus, hein. Vraiment désolé.